Izany hoe tsy initiative anay pénitentiaire zany le namorona an'le Mapito fa initiative ny mpitondra fanjakana nanao assise tamin'izany fotoana izany. Aty amin'ny 2025 nefa gaga ihany zahay raha ny minisitry ny fitsarana izay efa abrogé amin'izao fotoana izao no miteny hoe foano ho anay pénitentiaire ange tsisy impact aminay ange ny fanafoanana io raha tena marina e. Raha ny tena marina aza, ry zareo zao no mety hila an'io ato ato. What? What? Bro, what? Zareo mila an'io ato ato. Ary miandry an'zareo soamatsara izahay. So the Madagascar is ready for everything. Thank you so much. Zay fotsiny ny zavatra mba angatahako anareo. Rehefa mampirehatra jiro ianareo a, de mahatsiaro hoe any zay i Andry e. Any zay i Andry e.